Fofoany be tamin'ny radio antsiva. Isaky ny latsinainy hatramin'ny zoma amin'ny roa ambin'ny folo ora sy dimy amby efapolo minitra. Famerenana isaky ny amin'ny andro hariva. Besoin d'infos, un suivi radio. Ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy ireto ny lohateny. Mavitrika amin'ny fananganan-tsaina ny ankamaroan'ny olom-pirenena nanaovana fanadihadiana fanehoana ny fitiavan-tanindrazana sy ny maha-malagasy izany. Tsy mbola nisy ny fanasoniavana ny sata ho an'ny fitsipi-pitondratenan'ny antoko politika hoy ny sekretera jeneralin'ny antoko HVM daty napetraka tany ambolohan'ny roapolo jona anaovana nisony saingy mety iova izany miankina amin'ny fakake hevitra amin'ny antoko hafa. Tany amin'ny toerana tsy misy fitrandrahana vato no nandehananireo olona efatra nampiahiany fokon'olona ka niara ny fitsaram-bahoaka tao lalazana Voibato hoy ny solombavam-bahoaka ny Voibato. Mitentina any amin'ny roa hetsy sy iray tapitrisa ariary eo no tokony ho sandany dimapolo ariary volamena iray miampiny sandany nanaovany azy hoy kosa ny paitoekarena. Alatsinainy roa ambin'ny folo jona taona telo amby roapolo sy roa arivo miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasanao anaraka ny vaovao eto amin'ny radio antsiva. Keninany no etsy amin'ny lafiny ara teknika Njaka Andriana Vonsoa haingo malala Natalia kosa no anolotra ny vaovao amin'izao atoandro izao. Mialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika. Fandalinana arahinao isaky ny atoandro mialoha fampalalam-baovao fandalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika iarahna amin'ny Anika Rahirimanana sy Michel Valbert. Plasy sy tombavy roa soarintsika ao anatin'ny fandalinana amin'nyity atoandro ity. Ny hoentintsika aloha ho alalinina dia ny resaka loko sy ny sainam-pirenena, izany no alalintsika Anika Rahirimanana. Miarabanao. Miarabanao Michel Rampera. Dia miaraba mankasitraka ny mpanaraka ny fandalinana amin'izao fiandohan'ny herinandro izao. Miverina tokoa ny ady hevitra Michel Albert ary isataona moa izy io momba ny fananganana ny sainam-pirenena indrindra rehefa ankatoky ny enina amby roapolo jona tahaka an'izao. Misy tokoa ny manangana, misy ny tsy manangana sainam-pirenena mihitsy. Malaza koa ny hoe fananganana saina fotsy fa ny famontaniana moa mazana isika mametraka an'izay miroso amin'ny fandalinana dia ny hoe tena mazava amin'ny tsirairay ve amin'ny isam-batan'olona inona no tena antony ananganana ny sainam-pirenena fahazarana fotsiny ve, inona no antony tsy ananganana ny sainam-pirenena, inona no antony ananganana n'ilay saina fotsy dia mamaly ary miezaka mamaly an'izany isika Michel Albert rehefa mandalina tahaka an'izao satria amin'ny ankapobeny dia moramora fotsiny ho an'izay eo amin'ny fitondrana, zany hoe ho an'ny mpitondra ny manometsiny an'izay tsy manangana saina ary ny mpanohitra koa mazava loatra fa dia faly amin'ny totorepika rehefa tsy manangan-tsaina satria dia sokajiany fotsiny fa tsy fitiavana ny mpitondram-perinasa ny antony tsy irosoan'ny olona zany ny tsirairay amin'ny fananganan-tsaina. Fa ity no vaovao anankiray aloha Michel Albert satria niteraka adihevitra lehibe tokoa tany amin'ny tambazotra serasera tany ny filazan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena ankehitriny fa sokajiana ho fahavalom-pirenena izay tsy manangan-tsaina, zany hoe enjana be tahaka an'izany zany ilay fitenin'ny ministra momba andreo sokajin'olona tsy manangan-tsaina amin'izao fotoana izao. Enjana Michel Albert satria raha sanatriafina tokoa isy ny ataontsika hoe fifampitsikolovana isa-tokantrano ve dia sanatriavina mety hiarany herisetra na fandrafiana izay tsy manangan-tsaina vokatry ny fanambarana izay nataon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena rentsika teo izay, zany hoe niteraka adihevitra lay izy ary nanankina moa ny hevitry ny ministra ny olona tamin'ny ankapobeny mikasika an'izay lafiny izay satria tsy izay lay izy any Michel Albert fa ny tokony atao dia ny mamerina any an-tokantrano any an-tsekoly
ny tena kolotsaina izany hoe tena fitiavan-tanindrazana ary ao anatin'izany ny hoe fananganana sainam-pirenena izany hoe miainga mihitsy any amin'ny fanabeazana ary izany aza no tokony hibahana any amin'ny fanabeazana eto Madagasikara. Ankehitriny mantsy Ralobera, Michel Albera dia miainga fotsiny amin'ny hoe rehefa karina ny saina dia mila mijanona, manala satroka sy ny sisa fa tsy misy mahafantatra akory hoe inona marina no tena ataontsika hoe haren-tsaina lalina dia lalina momba n'izany hoe sainam-pirenena atsangana sy tokony ho an-tsaina izany tena hidirana lalina ny an-tsekoly tokoa ve ny hoe inona marina aloha ny tena dikan'ity sainam-pirenena ity satria raha tena any am-pola izy izany Michel Albera izany hoe any am-pony tsirairay isam-batan'olona ny fitiavan-tanindrazana dia tsy misy adihevitra lehibe isan-taona tahaka an'izao ny amin'ny hoe tokony hanangan-tsaina sa tsy hanangana sa saina fotsy no tokony ho an-tsangana fa mandeha ho azy ary tsy mila akory fanentanana ny aminao hoe fanangana-tsaina ary tsy ilaina akory aza izany hoe fanasokajiana tsy manangan-tsaina ho fahavalom-pirenena izany. Nandritra ny repoblika efatra no nananganana ny sainam-pirenena malagasy satria ny 20 Oktobra 1957 no nananganana azy voalohany izany hoe roa taona mialoha ny nazahoantsika ny fahaleovantena voahiditra mihitsy isika amin'ny repoblika voalohany fa matetika moa ilay izy araka nambara teo Michel Albera dia efa fahazarana fotsiny izany ilay fananganan-tsaina ary efa verimberintsika foana isan-taona fa na ny refin'ny saina zany hoe tokony ho izy dia tsy mifanaraka akory amin'ny tokony ho refin'ny saina efa nomena hatrany am-boalohany hitantsika fa samy hafa be ny varotana eny an-tsena rehetra eny dia nidikan'izay ahoana tokoa moa no isy tsisy eritreritra fa na manangan-tsaina izy dia tsara, tsy manangana izy dia tsy misy bedy. Tokony hodinihana lalina zany ilay toejavatra Michel Albera mba tsy hiverimberena ny adihevitra adihevitra tsy tokony atao araka ny nambarantsika teo tokony ho valiana zany no hoe nahoana tokoa ary no tsy mazoto amin'ny fananganan-tsaina ny olona satria tsy vitany ataontsika hoe mifanometsiny fotsiny ny atao hoe raharaham-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana dia apetrantsika koa amin'ireo manangan-tsaina hoe inona marina ary aloha ny any am-pony antony tena hananganany saina tena ao aminy ve ny fitiavan-tanindrazana sy ny sisa sy ny sisa mba tsisiny no hoe fanomezantsiny araka ny nambara teo. Ireo mieritreritra fa anangana saina fotsy ve tena tsy fankasitrana tokoa ny ataon'ny mpitondra ny antony hananganana saina fotsy kanefa verimberintsika fa ny sainam-pirenena sy ny tanindrazana dia mitoetra ihany Michel Albera fa ny mpitondra dia mandalo ary ny saina fotsy dia midika fa faharesena anady ny dikany zany hoe mamela ny fahavalo hiditra dia isika aza moa Michel Albera nandritra ny ataontsika hoe aretimandoza coronavirus tsy nanangana saina fotsy isika fa mbola nitady fanafody fanevitra dia amin'izao fotoana izao indray ve tokony raisa-tsaina ny aminao hoe inona no tokony ho atao mba hiatrehana ny fahavalo avy any ivelany izay tena manapotika atsika dia amin'izao fotoana izao ve no tokony andeha amin'ny hoe fananganana an'izany saina fotsy izany eto amin'n'ity firenentsika ity. Tato anatin'ny 20 taona farany andrika irery manana na 25 taona farany dia itsikaritra ihany koa fa miavitsy dia miavitsy ny fampiasan'ny olona ny saina eny amin'ny tokantrano amin'ny fotoana isina fihetsiketsehana eny an-dalambe no ahitantsika ny olona izay mitondra ny ireny saina ireny izany hoe tany amin'ny taona 2020 tany amin'ny taona 2020 dia saika natao fitaovana mihitsy teny an-dalambe ny sainam-pirenena ka samy milanja n'izany saina izany avokoa ny ankamaroniny malagasy rehetra. Ny mampametra mpanontaniana ny kerery manana rehefa mahazo fahefana ny mpanao politika dia salorana hatrany tapon-doha mihitsy ny saina, ny fiara aza moa dia fenoana saina mihitsy ny an-daniny sy ny ankilany amin'ireny fitaratra fijerena avy any aoriana ireny. Ankoatran'izay ny fametrahana eo amin'ny parabrizy anatiny ny fiara ny sainam-pirenena dia salorana rehefa mitoetra eo amin'ny seza izay misy ny andraikiny dia asiana saina ihany koa aoriana ary dia taty aoriana moa dia napetraka ihany koa ny pintsa izay misy an'ireny sainam-pirenena ireny ary naiza naiza toerana le misy azy ireo dia misy ary ny trano finenana na ny toeram-piasany dia saika
fenoana saina ny manodidina azy ahafantarana veva ny fa misalotra fahefana ny mpanao politika rehefa mandray izany fahefana izany tsy ny mpanatanteraka ihany io any kerery manana fa hatramin'ireo olom-boafidy any amin'ny faritra misy azy tsirairay avy ihany dia tsikaritra izany any kerery manana ary ny tena mahavariana aza dia tena io mihitsy ny ilofosan'ny rehetra mametraka nyireny kokarde ireny amin'ny fiara satria ilaina fa homariky ny fiandrianan'ilay olona sa homariky ny voninahitra ananan'ilay olona ao anatin'ny fiara fa rehefa ety avelan'ny fitondrana indray ireny olona ireny ireo mpanao politika ireo ihany zany dia hafa mihitsy indray ny fomba fijeriny tena lasa hoe hitsakitsahana mihitsy aza ny fanevam-pirenena tsikaritra izany tany amin'ny taona 500 rehefa nidina an-dalambe ry tompokolahy faharo Ratsimbarisaon sy ireo avy amin'ny amin'nyteny Merandola zany hoe ireo lolo Madagasikara nanao ny samboady dia noenjehna eraniny nalakely iny ary dia nalaina ny samboadiny dia nanaovana maloto ary nahantona teny ambony hazo teny analakely teny fa ao rehefa anivelan'ny fitondrana ny olona dia lasa fahavalo n'ilay saina pirenena zany hoe lasa tena tsy tiany na ihany koa mety hoe everiny fa tsy tokony ho atsangana mihitsy aza efa nisy aza fotoana teto any kerery manana tamin'ny taona 500 nisy nilaza fa aza manangana saina pirenena malagasy intsony fa saina amerikanina atsangana dia iza moa ny olona manao an'izany tena mahavariana ihany koa zany any kerery manana ary rehefa anivelan'ny fitondrana ny olona dia mampirisika ihany koa ny hoe aza manangana ny saina pirenena saina fotsy atsangana fa resintsika dia eo zany no mampametra-panontaniana antsika ny hoe ina marona ary no tena hevitry toyny saina itony fa hatramin'izay 25 taona izay dia tsikaritsika fa misy ny trano miahitana saina pirenena mitsangana rehefa akaiky ny fety ny 25 jona tahaka an'izao dia misy ihany koa ireo tsy manangana izany mihitsy nandritry ny androm-piainany rehetrarehetra ireny moa dia nataony ny mpanao politika fitaovana nosokajiana hoe ireo olona izay tsy manangana ny saina dia makahala na tsy tia ny fitondrana mety tsy izay velively koa nefa ny antony tsy hananganana saina satria misy karazana fanehokevitra ny tranga ohatra hoe tsy ny fanarahana na zona ny fahaleovantena ny Madagasikara satria tsy mba tamin'ny alalan'ny hoe tena ny divantsika ny rombahana tany amin'ireo mpanjanaka mihitsy izany fahaleovantena izany fa karazany hoe nomenamena fahatanytany ka tsy dia nisy heviny loatra ilay fahaleovantena satria mbola ny mpanjanaka ihany no ao ambadiky ny fitantanana ny firenena sy ny fanapaha-kevitra iray manontolo izany mety ho antony tsy hananganany olona ihany koa ny saina amin'izao satria mifono hevitra ambadika avokoa izany rehetrarehetra izany inona no hevitry toy ny saina tony rehefa atsangana ny midika inona ny fananganana ny saina eo aloha dia tokony tsy hitaky satria voasoratra any anatin'ny lalam-panondrenana na ny repoblika voalohany na ny repoblika faharoa na ny repoblika fahatelo na ny repoblika fahefatra mino sika fa mbola ho any amin'ny repoblika fahadimy koa aza angamba fa ny anisan'ny miantoka ny fiandrianan'ny firenena iray ny fananan'ny saina pirenena ka ny antsika zany dia efa nipetraka atao anatin'ny lalam-panondrenana efatra teto Madagasikara ny amin'ny hoe ny fotsy manaraka ny andry mitsangana ny mena etsy ambony mana izay mitsivalana ary ny maintso ety ambany fa mbola maro ihany koa ny malagasy taloha anao tsy nampianarina tsara tsy nompiazina tsara hoe ahoana tokoa ny fanononana aza an'izany loko ny sainam-pirenena izany hoe fotsy mena maintso fa nisy nanafangaro amin'izany hoe maintso fotsy mena izay mitoro indray ny sainam-pirenena italianina moa izany resahana izany karazana saina inavy moa nefa nampiasaina teto tamin'ny andro ny fahampanjaka dia ny fotsy ny mena no natao ny fotsy manaraka ny andry mitsangana ny mena manaraka azy ihany koa mitsangana fa taorianan'izay rehefa niditra ny mpanjana tany dia ny manga mena manga fotsy mena zany hoe ny saina frantsay an'ny mpanjanaka no ny ofaofa manerana ny Madagasikara mbola tsy tena nomenantsika ny fahaleovantena tamin'ny taona 1700 fa taty amin'ny volana oktobra 1800 dia efa nosalorana ny saina isika dia io saina fotsy mena maintso io no saina natao hoe ho an'ny malagasy repoblika aloha no natsangana fa mbola tsy nomena ny fahaleovantena raha tsy tany amin'ny taona 1700 inona daholo ny antony ny safidianana n'izany loko izany anika rery manana izany ihany koa mbola mampametraka ny fanontaniana mandrakandroany arak'izay moa Michel Albert satria efa nambaranao ilay izy a dia ao anatin'ny tantara ny Madagasikara satria ny fandalinana izay antsika tahaka an'izao a dia tsy maintsy mahay zany aloha mamaky ny tantara zany hoe mahafantatra
ny tantarany Madagasikara atsoina aty fitrankitrina kore tokony anangana saina na tsy tokony anangana saina na inona ny tokony atao no tena mipantoerana araka nambara Michel Albert fa hoe inona marina no tena finosiny ilay sainam-pirenentsika inona no tena dikany dia ianao manangana saina efa mahafantatra hoe tena aminy aminao ve ny fitiavan-tanindrazana ary ianao tsy manangana inona no andrasanao eto amin'ity firenena ity misy toe zavatra horesantsika Michel Albert ary ny fanontaniana aloha apetrakitsika ty amboalohany hoe misy ataontsika hoe tarazo ve mety mbola mahatonga ny ady hevitra sy ny toezavatra izay atriantsika amin'izao fotoana izao ity ady hevitra momba ny sainam-pirenena ity ny lokony sainam-pirenentsika moa efa fantatra teo nambara teo ny hoe ny fotsy a dia ny mena dia ny maintso a ary ny sainam-pirenentsika rehefa andeha atao hoe nanomboka ny ofaofa voalohany zany tamin'ny taona 1950 tsy teo akaiky ny saina frantsay a fa hoe io ny lokony sainantsika dia nomena andro loko ireo avao nivoaka ny sainam-pirenena Michel Albert roa taona mialohany fanambarana ny fahaleovantena araka nambarantsika teo dia nanohitra an'ity sainam-pirenena ity ny mpanohitra ny antoko PSD tamin'ny fotoanandrony nisy dia nisy ny ataontsika hoe tsy faly zany a atezitra nolazaina moa fa tsy mahafa-po loatra ny lokony sainam-pirenena fa ny lokona ny endriny hafa tamin'ireo dimy a izay ny faninana tamin'ny sainam-pirenentsika no tokony raisina kanefa moa zany dia io no loko ary io ny endriky ny sainam-pirenentsika izay nekena sy nankatoavina tamin'izany fotoana izany ny loko fotsy sy ny mena dia voalaza ny mpanohitra fa loko ny fitondrana merina tamin'ny fotoanandrony zany a fa tsy mahasahana loatra ny lokony Madagasikara iray manontolo zany hoe mbola lokony fitondrana merina ilay sainam-pirenena fa tsy mandoko loatra ny any antsisitany a zay zany no hevitra nivoaka tamin'ny fotoanandro ny Michel Albert raha momba n'ity hoe tantara ny sainam-pirenena itsika ity ary tsy vitan'izay fa ny mena sy ny maintso koa dia lokony antoko PSD zay tarihan'ny filoha Philibert Tsiranana dia mbola tsy nahafa-po ny mpanohitra tamin'ny fotoanandrony koa ny fametrahana nyity loko ity tsy dia nisy ady hevitra be loatra moa zany Michel Albert ny amin'ny hoe efajoro anankiroa na anankitelo n'ilay sainam-pirenena nekeny rehetra ny hoe tsy mampaninona raha tsotra tahaka an'io ilay sainam-pirenena satria ny antsika moa dia tsotra raha ohatra ka ny an'ny sasany mba misy sary kely a na loko hafa kely a miaraka amin'ilay loko ankapeny zany fa ny antsika dia tsotra fa ity loko nambara teo ity kosa dia notoerina tamin'izany fotoana izany zany hoe anisy zany ireo tsy resy lahatra ary tsy nantoko politika izay nanohitra ihany a fa nisy koa ireo osikazy nataontsika hoe olotsotra izay nanohatra ny lokony sainam-pirenena kanefa moa zany Michel Albert mba andresena lahatra ny besiny maro mba anaika n'ilay lokona sainam-pirenentsika dia novaovaina foana tatiaoriana ny dika n'ilay lokony sainam-pirenena ohatra hoe ny mena zao Michel Albert dia mbetika lazaintsika hoe lokony fandresena mbetika lazaintsika fa hoe lokony fiandrianam-pirenena ny maintso koa mbetika misy miteny fa lokony tontolo iainana mbetika lokony fanantenana zany hoe tsy tahaka ny andro firenena maro samihafa zay efa nipetraka tamin'ny fotoana izay nisiny sainam-pirenena ny raiketin'ny loko sy ny dikany ho antsika fa miovaova isaky ny vanim-potoana ary miovaova mihitsy a isaky ny repoblika izy eo Michel Albert eo koa ny loko fotsy a mbetika lokony fahadiovana mbetika toezavatra hafa noresahana hoe fahamarinana ao anatin'ilay loko zany hoe ity karazana loko izay ampiasaina amin'ny fotoanandro anankiray a hitantanany mpitondra ny firenena anankiray ty a dia efa niteraka ady hevitra nanomboka tamin'ny sainam-pirenena Michel Albert ary tsara no hitondrantsika an'izany a atao amin'ny fandalinana satria hoa tany amboalohany a isika tsy hanona fotsiny amin'ny hoe tahaka an'izao ny sainam-pirenena dia mijanona isika rehefa ampiakarana ny saina na alana ny satroka fa tsara ho fantatra koa hoe inona marina ny tena tantarany ity sainam-pirenentsika ity tsy midika izany fa tokony hovaintsika ny lokona tokony hovaintsika ny inona fa fandalinana no ataontsika Michel Albert mbola mitohy hatramin'izany ka hatramin'izao ve ity fanoerana ny sainam-pirenena misy fandraisany amin'ny raharaha tany amin'ny repoblika voalohany ve ny fihetsiky ny sasantsasany a tsy makato ny sainam-pirenentsika hatramin'izao isika miteny izao
mba hatongavany amin'ny firaisan-tsaina ny malagasy marika fa iray dia tokony izy tokoa ve ny ady hevitra atao ataon'ny malagasy iray manontolo ny amin'ny hoe inona ary no tena mamaritra ny loko hitarafana nyity firenena ity mba ho madagasikara tokana tokoa manana ny fiandrianany ka ekeny ny rehetra satria raha natao zany ny fanadiadiana sy ny fandalinana anikira herimanana dia mety misy tarazo ny tany aloha tokoa ve izao resaka fananganana na tsy fananganana ny saina malagasy izao satria io aloha zany ny lalàna ny everina fa ny kena teto amintsika dia ny hoe napetraka tao anatin'ny lalàm-panorenana fa ny fotsy mena maitso no saina pirenena manambara ny maha firenena manana ny fiandrianany any Madagasikara na dia mbola somary karazana saritsarany daholo ihany moa ny fomba iresantsika an'izany ny kerermanana satria na ny anarana fahaleovanteny zany aza dia mbola manahirana antsika ny manonona n'izany voambolana izany ny hoe teny izay tokoa ve no antony ity saina izay ho atsangantsika ity ka mitaratra ho an'ny firenena ny loko zany no tena anisan'ny niteraka ny adhevitra ka mandraka androany koa ny nikarerimanana na ny mpanao politika aza dia mbola miadhevitra amin'ny resaka loko samy mamaritra ny loko ho fananany manokany ny rehetrarehetra ary samy mametraka ny lokony ny mpitondra izay ny fandimby teto amin'n'ity firenena ity ary ireny loko ireny dia nanamariana mihitsy ny hoe asiana dia tanana amin'ny alalan'ny lokony ny antoko na ny lokony ny mpitondra ny zavatra rehetra teto amin'ny firenena dia lasa reny zany no mampisaraka mampiady eto amin'ny firenena ary zay indrindra mantsy no tokony ahaizantsika hoe mandanjalanja ny teny ambara mba tsy teraka fisarorahana na fikorotanana tahaka ny hoe ny teny nambara ny ministry ny fanabeazam-pirenena ny amin'ny hoe horaisina fahavalom-pirenena sarotra ny manonona n'izany teny zany amin'ny fotoana tahaka an'io ny fahavalom-pirenena moa izay efa notondrontsika dia hoe ireo mpandoro tanetina ireo tena fahavalo ny fiarahamonina mihitsy ary ireo mpanapotika ny firenena sy ny mpivarotra ny tanindrazana ary ny mpananibotra reny no everintsika hoe fahavalo ny firenena ka tokony iarahany malagasy rehetra mitsangana hanohitra sy hiady ho amin'izany fahavalo an'ny firenena izany atreo ny fandalianantsika tamin'n'ity atoandro ity dia akasitrahana antsika rehetra tompilasy tomivavy na hatramin'ny farany irotsika ao anatin'ny fampalalam-baovao mbola ireo karazana fanadidiana mikasika ny fananganana ny sainam-pirenena moa no hoentintsika manohy ny vaovao raha ny fanadidiana izay natao dia mavitrika ireo olona nambara fa manangatsaina rehefa anontaniana saingy rehefa any anaty fiarahamonina kosa mifanaraka amin'izay tokoa ve aingo malala natali ny ataon'ny malagasy tena manangana saina daholo tokoa ve ireto malagasy ireto fanehona ny fitiavan-tanindrazana sy mahamalagasy ny fananganan-tsaina ho ireo izay nanaovana fanadiadiana tsy resaka politika no anakana tsy hananganana ny sainam-pirenena efa soatoavina malagasy mihitsy ny fananganana ny saina rehefa manakaiky ny fety ny fahaleovantena toy izao misy amin'ireo nanaovana fanadiadiana no nilaza fa manomboka ny 5 ambin'ny folo jona eo no tena iroso anatin'ny fananganan-tsaina izy ireo ny zava-misy aloha eny rehetra eny dia ankavitsiana ihany no misy trano ahitana ny sainam-pirenena atoy izao ny fanadiadiana izay natao tamin'ireo olom-pirenena tena izy aloha tokony anangana saina ihany ma jereno ihany zay mahafirenena firenena na matetika koa le miraisan'ny olona zany de resa lasa mivadika resaka politika tsy tiany le olona mpitondra de toetsaisika malagasy mihitsy zany matetika efa voa zay zany tena marina raha misay manokana ve zao mananga-tsainanareo misy trano anao koroa zay any amboanjobe any manangana ia inona ny tena maharesy lahatra anareo hoe anangatsaina zany amity amin'ny fitiavatanindrasana fotsiny amin'ny firenena reo raha latsaka tamin'ny andro ny karantsiky ireny arany zany zavatra tokony hoisainan'le malagasy iny tondra ileny fitiavatanindrazana na tonga an'le izy fananganan-tsaina aloha zany de hoe marika ny fitiavatanindrazana marika koa hoe ianao malagasy manady zany ianao de marika ianao zany mankato hoe zaho malagasy fa tsy manao tsinitsinina ny fomba pirenena ohatra hoe fomba moa izy zany la ny tena marina ohatra ny hoe fahazarana hatramin'izay de manangatsaina mananganatsaina zany a fitiavana tanindrazana firaisakina firaisana nyrehetrarehetra tokony manangatsaina daholo ny olona rehetrarehetra zany tena marina satria io zany ny fifanajana ny zo pirenena aloha zany voalohany a sy ny malagasy tia madagasikara de tsy maintsy tokony manaraka zay daholo ny olona rehetrarehetra ninay aloha zany tsy hoe miandro 26 a fa manomboka le 15 20 de efa manangatsaina zay
alohan'izay mihitsy ny ary fa manaraka ny fomba zany mafomba malagasy satria ianao zany teratany malagasy a dia manaraka izay atao amin'ny malagasy zany azonao zany a dojany hoe tena tsy misy asiny zany zany raha amiko manokana zany satria tena zava-dehibe amintsika zany fananganan-tsaina zany a tsyany amin'izay zany fa maolotsotra anazy zany a izy dia tsy maintsy hoe zava-dehibe amin'ny fiainantsika zany le fananganan-tsaina anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray ny vaovao ara-politika tsy mbola nisy ny fanaovana sonia ny asata ho an'ny fitsipitondrantena ny antoko politika treto mbola mitohy ny fakakevitra amin'ny antoko hafa daty napetraka tany ambolohany ny 20 Jona anaovana ny sonia saingy mety iova izany miankina amin'ny sosikevitra voaray hoy ny antoko HVM izay nandray anjara tamin'ny fandrafetana ny sata resy lahatra izy ireo fa ilaina ny fisin'ny sata ho an'ny fitsipitondrantena saingy tsy apetraka ho lalàna nefa izany ny 9 Jona lasa teo nampafantarina ny votoatin'ny sata tamin'ireo antoko politika hafa ny datin'ny 20 Jona kosa no heverina anaovana ny sonia saingy raha toa ka mbola maro ireo sosikevitra voaray dia emitra izany andriamatoa Alain Rasambany sekretera jeneraly nasionaly ny antoko HVM tsy mbola nisy satria marina tokoa fantokoanako folo moa no ny fampivory ivory ny fampizara fomba fijery ary ny fandresy lahatra dia nandrafitra fotsiny nataonay le sata hoe ina dolo ny andiandiana rijanteny tokony natafiditra ao anatiny ao fa rehefa vitany rafitra lay izay nampi ny fs amina apo teknika moa no nataondry zareo dia nampafantarina tamin'ny 9 Jona teo zany satria ny antso koa nantsoina am'izay ny antoko politika maro ny fiarahamonim-pirenina satria raharaha politika ohatranyio tsy vitany nampitoko politika fotsiny fa eo foana ny fiarahamonim-pirenena zay misehatra amin'ny lafiny fifitianana dia nantsoina zareo nampafantarina zareo inona ary le projet na volavolana sarta zay vitanay tao anatin'izay volana vitsivitsy zay dia nandray koa zay ny sosikevitra avy amin'ireo antoko politika zay vondrona antoko ry ny ekipa mandrafitra amin'ny izy manatsara mandray le sosikevitra hatramin'izao fa tsy maintsy ampafantarinay ny raovinina ny fepotoana afahana miroso amin'ny fanaovana soinana zany ay dia mitaky alotonga any amin'ny assemblée nationale moa am'izao fotoana zao ny raisin'ireo député ma eo amin'ny 30 mahery ao nanao sonian'ilay tolo-kevitra avy aty aminay antoko politika maromaro dan ny azo ho fikitenina ny andehany vitsivitsy zay anisan'ny eritreritinay mety hiteraka ampikorotana na tsy ampilamina antsika antoko politika miisa folo no nandrafitra ny sata tany amboalohany saingy nosokafana tamin'ny antoko ana ny fandrafetana ny sata ho iatrany fanampanazavana azkaraha manokana zany zay tsy zava-baovao akory satria efa tamin'ny 8:40 any raha tadintsika tsara tamin'ny fifidianana filoham-pirenena efa nisan'ilay code de bonne conduite nosoniavin'ireo candidat marina fa nisy tsy nosonisa sa ny sarta tsy lalàna ny sarta zay resy lahatra amin'ilay fitsipitondrantena no manao sonia dia zay mizao vatotra ao anatiny ao zay no manana fifiheza fampifehezana ao anatin'ilay izy ka ho anay manokana betsaka anie ny lalàna feny fividianana fa indrindraindrindra ny mpitondra na tsy mpitondra koa ary betsaka ny mpanao politika tsy manaraka n'ilay lalàna dia farafahakeliny ary mba misy an'ity balize ny sarta ny tsy lalàna fa natao fotsiny mba aconscient atoina ny tsirairay fa indrindra ny antoko politika sy ny mpikambana ao aminy hoe reto anie ny zavatra mba tokony ho ajaintsika ohatra hoe lalàna fififitanao mila ajaina gandy inona ny zavatra tokony ho ajaina aorian'ilay fifmpanao politika zay fotsiny io zany dia mazava ho azy nanao sonia no mifanaraka dia zay mifanaraka no mifamatotra sy mifampifehy ary mifanaja ao anatin'ilay sata tana kory tsy vitana lalàna fotsiny fa mba ilay izay zany ny vaovao ara-poli tapaka tamin'ny filana izay boana ny vola 50 ariary ho fanamariana ny 50 taona ny banky fohibeny Madagasikara nisy ny fanadiadiana natao tamin'ny paitokarena momba izany mitentina any amin'ny 2.5 ariary no tokony ho sandany 50 ariary volamena iray miampyanda ny nanaovana azy raha ny nambarany paitokarena tokony hitovy vidy amin'ny sandany volamena eo amin'ny sehatra iray sampirenena ihany izany ao iny paitokarena andriamatoa faly raha makavelo miresaka ateo amin'ny fandrasam-pianobina andrianina barjona ankamaroany banque centrale irantany a manana ny hoe amone hoe atao ny volameny io fa matetika moa misaraka mihitsy ny manamboatra anazy raha any france zao izy a raha tsy diso misy entreprise publique zay hoe monet de paris dia io monet de paris io manamboatra an'la vola
dia misy karazana vola ohatra ny hoe Napoléon, Marianne, ireny zany tena volamena mihitsy no natao piesy. Misy piesy na 20 francs zao nenotsareo a, efa tamin'ny andron'ny Napoléon, dia eo amin'ny 600 euros eo ny vidiny. Still izy a, sady misy an'ilay volamena ao anatin'ilay vola no piece de collection koa izy avy eo rehefa tena antitra be, dia lasa miamitombo ny vidiny. Ka hitako hoe banque centrale fahatsiarovana amin'ny fahadimampolo taona tena zavatra tsara mihitsy, zany hoe manao monnaie amin'ny volamena zany a, sady souvenir ilay izy no afahan'ny olona mbô hoe mba manana volamena tazomina. Ny volamena mantsy mahatsara anazy a, rehefa mitotongana ny lanjam-bola na firenena dia miakatra foana ny volamena. Zao nefa tena hitantsika mihitsy nefa fa ny tsika mitotongana foana ny euro sy ny dolara. Ekonany io a, dia normalement koa tokony hitotongana koa zany ny volan'ny euro sy ny dolara par rapport amin'ny volamena. Ka raha ohatra zany tsika ka manana volamena, dia tokony miakatra zany ny pouvoir d'achat ny volamena, miakatra ny pouvoir d'achat tsika noho izay fananana an'izay volamena izay. Io moa zany ny gasy raha ny tena marina ny afahantsika mitahiry ny vola, dia ny na manana tany na manana omby. Fa ny volamena koa anisan'ny hoe ahafahana mitahirizana an'le fananana zany, ary izay mahatonga ny taloha matetika ny manam-bola rehefa tokony manana ny fanamarinana ara-dalàna ny sy manaraka ny fenitra izay orinasana ny firenena anamboarana io volamena io, raha toa ka tiana omena lanja amin'ny mahatahiry ara-bolamena azy, na koa ho isan'ireo atahiry amin'ny mahavakoka na collection toy ny fanazavana. Raha le piesy le Napoléon zao a, raha ny fahafantarako azy dia eo amin'ny 6 gramme eo. Dia 6 gramme iny zany volamena no anaovana piesy. Dia sy volamena nefa amin'izao a 1 million de francs na 200 000 ariary ny gramme ray. Raha 6 gramme zany izy a, dia eo amin'ny tokony hoe 1 million 200 000 ariary ny 6 gramme. Zany hoe tsy ho 50 mihitsy zany ny vidy le vola 50 io raha atao volamena izy, fa any amin'ny roetsy ray tapitrisa amin'ny any zany ny anankiray. Ka raha manana an'izay dia aleo mihitsy mividy, satria mivolamena miamiakatra foana amin'ny vidiny. Na dia ataonao collection fotsiny ariny a, dia efa manomboka sahirana sanatria ianao sahirana ny rinany amidinao, mbola lafinao lavitra noho izay izy. Fa raha tena tiana atao piece de collection izy, na hoe afaka monnayable na hoe afaka atao réserve de valeur a, dia tena tokony manana certification zany le manamboatra anazy hoe tena or pur a 99,9%, zany hoe tena hoe volamena tena pura mihitsy ny ao anatin'le izy. Dia amin'izay izy tena mitombo be mihitsy ny valeurany. Za aloha mahita hoe raha varotana ny ivelany izy dia tokony ho lingo e, satria ny banque centrale lingo zany le ohatra ny brique reny izy, tonga dia lingo na 1 kilo na dia anaovana azy io. Fa matetika raha varotana ny ivelany amin'ny tsena marché financier izy a, dia lingo ny tsara. Fa raha atao piece de collection izy a, dia piece ny tsara. Dia nefa raha piece de collection a, dia tokony malagasy aloha no misitraka an'ilay izy voalohany fa tsy ny olona nivelany mihitsy, satria fahatsiarovana ny indépendance antsika ihany ange zany hoe banque centrale maleo teny zany, satria tsisy firenena maleo tena raha tsy manana an'izay hoe pouvoir amin'ny manana. Tsara ho an'ny fitantanana arena ny fanaovana volamena, volamena tokony bolongam-bolamena kosa no atao raha ohatra ka tahiry ara-bola, ho entrany ny fanazavana Andriamatoa Faly Ramakavelo. Nena aloha ny tena fantatro hoe malaza dia misy an'le hoe eagle amerikana manana volamena koa zareo, piesy na 1 dollara volamena zareo, manana ny frantsay koa manana an'le hoe Napoléon io a, ireny zany efa malaza amin'izao satria efa ely ireny misy. Dia matetika ny collectionneur ny tena mividy an'ireny a, na hoe olona tsy te hametraka ny manana vola izy, fa tsy te hametraka ny volany any amin'ny banque, satria fantany hoe miamidina foana amin'ny valeurany io a, mety tsy te hametraka an'le izy any amin'ny marché financier koa izy hoe mividy action na obligation, satria mety eritreretiny hoe misy risque a, dia mety hoe efa mivolana efa misy tany izy a, manana trano kely izy a, dia mba zay zany le atao hoe diversification en placement, dia mividy volamena izy, dia sady piece de collection iny. Dia ny tena mahatsara an'izay dia hoe rehefa tonga ny fotoana fahasaranana dia ireny mora midy satria be mpitady. Dia zany aloha mahita hoe tena tsara e, tena tsara mihitsy ny fanaovana an'izany a, raha miresaka fahaizana mitantana ny arena sy ho an'izay olona koa hoe mba tia collection. Ako hoe tsara mihitsy zany raha reserve, raha mila manana reserve de valeur indray ny banque centrale, dia hitako hoe tonga dia lingo ny tokony atao.
Vaovao anaty fiarahamonina kosa taorianan'ny fitsaram-bahoaka nitranga tao amin'ny kommuna ny Soaindrana Fianarantsoa nahafatesana telo lahy tamin'ny alalan'ny fitsaram-bahoaka dia nitondra fanazavana ny solombavam-bahoaka ny distrika ny Vohibato ao amin'ny faritra Otomatsiatra toerana distrika izay nitranganny fitsaram-bahoaka. Taorian' ny fanazavana izay nomeny ny tony mpampanolalana amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Fianarantsoa dia namaly ny solombavam-bahoaka. Nilaza ny solombavam-bahoaka ny kolonely Martin fa nitsofoka anaty tanàna tsy mandeha amina toerana misy fitrandrahana vato ilay fiara 4x4 izay nitondra nyreto mpitrandraka vato ireto andro alina atao amin'ny fokontany antsoina hoe lalazana ambony kommuna ny Soaindrana distrika Vohibato amin'ny alin'ny 25 ny volana May. Mitaraina ireo apetsena isan'andro zany isan-kerinandro rehefa mandeha mody fa misy fiara manenjika hatrany tao anatin'ny herinandro maromaro izay ka mailo ny tao an-tanàna nanao fiarovan-tena rehefa nahita n'ilay 4x4 niditra tao an-tanàna. Ny fampiresaka mivantana tamin'ny solombavam-bahoaka tao an-toerana hatrany amin'ny sefo-pokontany tany an-toerana ny solombavam-bahoaka kosa dia nanome baiko amin'ny fiarovan-tena na légitime défense an'ireto mponina ao amin'ny reto toy izao ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka Randrianantoavina Martin. Ray aman-dreny niteraka ny fandriam-pahalemana ny baiko maiko amin'ny distrika ny Vohibato, distrika ny Vohibato a dia izao zay mahatsiaro tena mipetraka ato amin'ny distrika ny Vohibato dia mpitandro filandavy sy miaramila za kolonely Martin Ikiany a no ray aman-dreny niteraka ny fandriam-pahalemana ny Vohibato. Ny akoatran'izay dia mpisoloky zany mpandaingy zany mpisabotrain zay ny fandehan-dratara ka nivoizina ankehitriny a tonga dia ny ato a Soaindrana ny koa Soaindrana ary fokontany lalazana ambony no teneny voalohany. Misy mbola tsy nisy tety Fianarantsoa nahatra amin'izay nahatra amin'ny Viena zany atao hoe arrestation de masse zany fa ny zavatra nitranga tamin'ny sabosy arivo tao amin'ny ko fokontany lalazana ambony nandeha haligny le olo ary fomba fanao jalahy ho ny compte rendu ny sefo fokontany a sy ny fokon'olo ary mitaraina ny ao amin'ny kommuna Soaindrana fa misy olona mpitondra tômôbilina 4x4 sy ny karanzany fanenjika piasena hatramin'izay io a dia nanomboka alarobia teo lakamisy zoma dia efa vonona koa zany ny olona asabosy arivo io mbola tsy mbola mivalora asabosy dia nanenjika ny piasena indray a reo zalahy viktima reo maty telo lahy evatany tagnaty 4x4 dia nikioka le olona io le nikoka le olona ny piasena dia avy an-tragny dia nivory fokon'olona dia avy an-tragny alegitime défense ka eo ambony ampiediny dia nisitaka kely ny président fokontany a nilaza tampoka amin'ny telefona dia amo azo foana ny telefona dia hoe inona aeto miadagna izao. Nisy mpimasy ihany koa tao anatin'ny fiaran'izy telo mirala namony ainy tamin'ny fitsaram-bahoaka ireto ary karazana tapakazo maromaro. Ny tonia mpampanolalana amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Fianarantsoa dia ny ampanga ity solombavam-bahoaka ny distrika ny Vohibato ity ho tomponantoka tamin'ny fanomezana baiko izany fitsaram-bahoaka izany. Ny fiarovana ny vahoaka any an-toerana amin'ny resaka ala-jaza no anton'izany rehetra izany hoentrany ny fanazavany ny solombavam-bahoaka ny kolonely Misotro Ronono Randrianantoavina Jean Martin. Fa tena ifamono ngamity dia amona nome ordre hoe raha ohatra ka marina zavatra ataonareo miadinareo légitime de mifasity miaro ny tenanareo nareo miaro ny fanananareo nareo dia tarofo fa tsy namono olo fahatany reo olonareo takany namorianany OMC teto maly tsy namono reo
ary mahazo ny teniko ireo fa hovoizina amin'ny zavatra hafa moa zavatra ity ka mety politika ma zany mety ao vivato moa zany aho tany milamina tamin'ny milamina aho noga perturbation politika io zay zavatra eo hitako azy ka miantso an'ireo OMC a sy ao amin'ny tribonaly aho de ireo ny tena marina amin'io fa zay ampizaliana ny olo ary alana varaka hosamboronareo masy arrestation de masy avy leo fody ireo dia sipony tsiraidraiky aia ny hisy ma arrestation de masy zany teto ambonin'ny tany eto fianarasoa raha tsy zao ary ao ditsika vivato a nanaovanareo n'izao fa ia depute martin mpitandy filaminanao a ray aman-dreniny ny mpitandy filaminana ao vivato fantako tsara fa tamin'ny fotoagna anankiray nanao fiaravanatra tamin'ny taogna ireo somraidy ireo nylaza ny tompony andraika faratapony tety zavatra mahagaga ny député martin colonel martin ditsika vibato izao inona moary nataony zalahagny amin'ny androaliny sous prétexte hoe izery zvato dia miaraka amin'ny ombiasa mbola veloko ny ombiasa io tapaka azo daholony agnatin'ny tômôbily izery vato sisy karriera agny ka misy atiny koa mba jyreo koa reo fa aza de reo ry mpanao asaratsy reo a no to harovanareo mila ny famarinana amin'ny piasy an'io a atoy ny raraha na faty an'ny ramose velo pierre atao amin'ny distrika ny mahabo faritra mena be kosa indray ny voaka ny fonjaben'ny morondava sady ireo olona voaroroy sy atitony kotroka vonolona feno abibiana tamin'ny 8 oktobra 2020 i ramose velo pierre izay atao amin'ny trano fonenany andry raha tsy aivina ny zavanitranga efa nisy ny olona voasambotra nandritra izany ka ny zao dany andry nandritra ny fanadiadiana ihany koa no nilazanyity zao dany ity fa ny vadiny ilay novonoina ihany moa no naniraka olona mony ny vadiny no ny kajikajy amin'ny fandovana sy fisotrondronono efa no samborina avokoa ireo voaroroy nandritra izany ary nampidirina amponja ity zao dany ity kosa dia namoy ny endry voatifitry ny mpitandro ny filaminana nandritra ny fandosiran'ireo voafonja tao amin'ny fonja be ny amorondava atoy izao ny fitantara ny fianakaviana momba izay tranga izay tamin'ny 8 oktobra taona 2020 dia nisy namono tao amin'ny trano fonenany ao mahabo kely kômina mahabo distrikany mahabo ary faritsa mena be tompoko lay velopera andro alina sady ny teo amin'ny 7 no niseho n'le zavatra dia tsisy na eny ny vady aman-janany satria tagny amin'ny hevitra hafa raha tsy efa lasa tanteraka ireo mpanao ratsy tamin'izay fotoana izay dia nanao fanadiadiana zany mpitandro filaminana tagny atoerana zay raha tsarontsika dia nidina tagny mahabo sy tamin'ny morondava mihitsy ny praiministra lehiben'ny governemanta amin'izao tamin'izany a namory ireo OMC a mba hanovana azalambo ireo navanindoza nisy ary ny dahalo azosambatra tamin'izany fotoana zany ary ireo dahalo ireo rehefa azosambatra rehefa natao ny ankety na ny fakanambavana azy a no nanogno any andriamatoa antsoina hoe gaby zay tsy iza fa zaodainy tompoko lay velopera ihany zay anadainy ramatoa rasoamampionona veroniky zay vady andefimandry ny tompoko lay velopera ao an-tragno rehefa nisamborona ity farany dia nanona ndray fa tsy iza akory fa i ramatoa rasoamampionona veroniky izay vady ny tompoko lay velopera ihany no naniraka azy sy niaraka tamin'ny mercenaire vitsivitsy na mpikaramanady toandry joelson tsiversay zay antsony maro hoe dadakininiky mba hamony ny ramose velopera noho ny kajikajy resaka lova sy fisotroandronono ny samborona araka izany moa ity vady andefimandry ny maty tia miaraka tamin'ny vadiny andriamatoa gaby izay voasambo ihany koa satria napindrana telefona zay hita tamin'ny requisition natao fa ny antsoany an'ireo mpikaramanady ka samby natao de ferment tegny amorondava izy ireo ary nidoboka aponja vonjimaika fotoana kely taorinan'izay moa de nahazo fahafahana vonjimaika ny vadiny gaby ka vota
Igaby kosa raha tadidintsika ny fotoana ny fonjany Morondava saika vaky ary nisy ny voafonjana Andositra dia tanisan'ny regny andriamatoa Gaby io ary voatifitsy ny tany filaminana tamin'izany ka maty amin'izao tsika miteny izao. Dikan'izay dia ramatoa rasoam-pionina Veronika sy dadakininiky sisa fantatray olona voatazona mahakasika nyity raharaha ty tao nyfonjany Morondava. Ny zoma 5 Jona lasa teo no nivoaka ny fonjaben'ny Morondava ireo olona voaroroa isanampidirina amponja ireo manaminy sy ny kolokolo araka izany ireo fianakaviana aka anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny tompon'andraikitra isanjokajiny izany. Lasa teo dia henonay tamin'ny fianakaviana any toera navoaka ny fonja indray izy ireo na dia mbola tsy nitsara raha nyraharaha fa hoe tapitra ny fehompotoana ahafahan'ny fonja miahazona azy. Dia nanontany teo anivo ny ambaratonga voalohany ao Morondava izahay ary namaly ny tompony andraikitra tao fa tsy navoaka ny cour d'appel avy Anatoliara ilay taratasy fanampiny tokony mba hahafahana manalava ny fotoana ahafahana mitazo ndretoreto vonjimaika ao amin'ny fonjan'ny Morondava ka izao any fanazy ireo zany. Nefa araka ny efa voalazako tetsy ambony dia olona efa dahalo raha indainy io dadakininika io ary ohatran'izany koa rasoam-pionina Veronika matoa mahavita mampamony ny vadiny ao an-tragno izay anagnany zanaka dia olona efa mampiroro ny fiarahamonina nefa izao navoaka tsisy fitsarahana akory ny raharaha ka izay no mampalahelo anay fianakaviana anaovanay antsoavo amin'ny ministera amin'ny fitsarana satria fantatray ny ezaka ataon'ny ministera amin'ny fitsarana amin'ny fanadiovana ny tontolon'ny fitsarana amin'izao a nefa mbola misy ihany ireo mikipy ka manao zavatra mamofady ohatra izao a amin'ny afera vonolona mahatsiravina satria vonolona nena natao izy tia sady efa voaomana dia manao antsoavo amin'andriamatoa prime ministra ihany koa satria ianao fantatray fa nidodododo nakany menabe nandaminay ty raharaha ty nefa izao ny ataon'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Morondava sy ny cour d'appelny Toliara tsy namoaka ilay taratasy ahafahana mitazona olo'ireo mba miandry ny fitsarana ny raharaha fa dia izao navoaka mangingina zao a ka dia malahelo ny fianakaviana sady matahotra fa mandry anjeranatsy amin'izao raharaha izao a satria dahalo raha indahy no navoaka ny fonja tsisy fitsarana akory a ka dia matoky ny fahendreny tompony raikitraitrahetra atao ny fitsarana mba hijerakaiky izao raharaha zao. Izay ihany koa no hamaranantsika ny vaovaon'ny radio antsiva tompokilasy tompoky vavy ankasitrahana ianao naharitra ny an'izandry hatramin'ny farany.